Manlona anzay indrindra dia tokonisy ny fampilazana manlona anzay fiovan'ny vidin'ny solika izay nambara ny filohan'ny tambazotra nasionaly miaro ny zon'ny mpanjifa na ihany koa ny RNDC. 5 andro eo no eo mialohan'ny fampiakarana no tokony anatanterahana izany. Claudia Rasolson sy Mamrasoana Evatrany. Tokony ho lazaina amin'ny mpanjifa 5 andro mialoha ny fiakaran'ny vidin'ny solika mba tsy ho tampoka loatra izany raha ny hevitry ny filohan'ny tambazotra nasionaly miaro ny zon'ny mpanjifa na ny RNDC. Ny fiakaran'ny vidin'ny solika voalohany indrindra tokony lazaina amin'ny mpanjifa 5 andro mialoha. Inona no tonga ny fampiakaran'ilay vidin'ny solika? Mazava be ny parametra anankitelo no mampiakatra vidin'ny solika. Sandam-bolantsika vidiny avy any ivelany ary ny hetra ilay anao anatiny. Zay zany tokony hampiakatra vidin'ny solika. Hetra indray ve no mampiakatra io satria sandam-bolantsika ohatrany hoe midina. Mahay manandanja zao ny vola gasy raha nanakalo vola maly sy afaky maly. Nefa ny vidin'ny solika any ivelany ve niakatra? Niakatra ohatrinona amin'ity sandam-bolantsika zay midina. Dia ho aniza indray ary io ampana ary 100 litatra io ho any amin'ny kontinisy. Fantanina mipetraka zay. Fa ny lalàna velona dia hoe lalàna fiarovana zon'ny mpanjifa sy ny lalàna fifaninanana dia tsy tokony hitovy ny vidin'ny solika ny amin'ny station essence. Ary tokony droit alezay manan'ilay droit l'information zay ny mpanjifa lazana mialoha. Fanjakana tokony hitaky ny fampiarana an'izay a amin'ireo mpandraharaha ety misy eto amintsika compagnie pétrolière. Fa inona mahatonga ny fanjakana tsy miresaka amin'zareo ireo a misy antony zay. Tsy ireo izay manana fiara ihany no izaka ny fiatraikan'izany fiakarabidin'ny solika izany fa ny mpanjifa amin'ny ankapobeny. Ho an'ny mpampiasa solika zany a tsy maintsy mampihena ny fandaniana. Ho an'ny zavatra izay miankina amin'ny solika koa dia hiakatra ny vidiny. Fa soa ihany fa ny vidin'ny solika taloha mbola ho ambaniny izao a dia mbola tsy afaka mampiakatra ilay mpitazana saran-dalana. Satria mbola tsy mihoatry ny 3 arivo ariary ny vidin'ny gasoil dia manantena ny RNDC fa tsy isy fiatraikany eo amin'ny saran-dalana izany.